Tany Antsahamarova letsy nianatra izahay a, kilasy famaranana tsaroko tamin'izay a. Tany mena miakatry ny lalana makany, fitsipim-pifehezana mafimafy ihany. Tadidiko ny alatsinainy amin'ny fananganan-tsaina, fotsy ambony mainty ambany misisika no ilaina. Fotoana fananarana io, tandremo ny fihetsika, poety volo teny eo lay akamarain'ny ketrika. Tsaroana le tsaroana, lycée Antsahamarova, soa azo tao mipetraka ho lova. Mitondra fahendrena, mitondra fahalalana, ka mihirahira siso ofon'ny fitiavana. Tamerina to an-tsaiko ialahy, samby lobe komika, samanany ihany mihitsy amin'ny matematika. Zaza iray kilasy tsika indray alakamisy, fa nikafy betsaka eny ilay zanaka polisy. Ramose mahiratra de izy iny ihany, namitabatapela tsiko afa-tsy rarany. De mangina ray kilasy amin'ny orany anglisy, satria masika be ronono madama be metisy. Tsaroana le tsaroana, lycée Antsahamarova, soa azo tao mipetraka ho lova. Mitondra fahendrena, mitondra fahalalana, ka mihirahira siso ofon'ny fitiavana. Tadidiny ratsy fangamba lay mody hariva iny, miandry firavan'ny koly eo ambany volosy. Mangamanta ny rafotsy eo an-taninanandrano, fa tsy nibota sira mihitsy maraina sy atoandro. Ny mampalahelo de fa nody mandry izy, filozofia ilay taranja madama tiany ankizy. Ramose Rasolo letsy any Andramasinany, miakanora lalandava izy be any ihany. Tsaroana le tsaroana, lycée Antsahamarova, soa azo tao mipetraka ho lova. Mitondra fahendrena, mitondra fahalalana, ka mihirahira siso ofon'ny fitiavana. Zao vao holazaiko letsy ilay secret antsika, momba ilay kahie tapela nanjavona tsy hita. Niakatra foraporovy de tonga nanasazy, tonga ray aman-dreny mihitsy isika mianakavy. Tany Ankatso vao niteny tamiko i Makosy, fa izy no nanafina azy amin'ny akamony bosy. De nampitondra hafatra izy mifona ombatanya, satria lalay voasoketa ho naka an'izany. Tsaroana le tsaroana, lycée Antsahamarova, soa azo tao mipetraka ho lova. Mitondra fahendrena, mitondra fahalalana, ka mihirahira siso ofon'ny fitiavana. Hita kely ilay mazoro de efa miampita, sendra nandalo teto izy izay nifankahita. Ilay sipa kely jejojejo tamin'ny voalohany iny, varotra miandrefana ny valozao ny zanany. Tany Antsahamarova letsy nianatra izahay a, kilasy famaranana tsaroko tamin'izay a. Tany mena miakatry ny lalana makany, fitsipim-pifehezana mafimafy ihany.